Nitsirairay mihitsy no miara-mientana ahafahana misoroka ny fianakin'ny valanaretina COVID-19. Ho an'ny komuna Ivato dia nisy ny paikady manokana entin'izy ireo hiantrehana izany. Raha tamin'ny herintaona dia nisy ny fizarana ara-vavahorana, dia tamin'ity taona ity kosa dia nisy ny famindrahana ranom-panafody natombok'izy ireo isa-tokantrano androany. Andeha arahantsika ny fanadihadiana, Jemima Radaniel. Manamafy ny ady atao amin'ny COVID-19 ny amin'ny komuna Ivato. Misy araka izany ny famendrahana izy ireo ranom-panafody ho an'ny isa-tokantrano ao anatin'ny fokontany misy 13 mandrafitra ny komuna izay atao maimaimpoana ary natomboka tamin'ity androany ity. Na ireo mpiasan'ny komuna no manao izany, na ihany koa ireo isa-tokantrano no tonga mitondra tavoahangy maka izany ny anivon'ny komuna miaraka amin'ny karine fokontany. Mety amin'ny komuna Ivato izany dia manao ezaka iadiana trany any amin'izay aretina coronavirus izay, ka nanomboka androany izany dia nanao famendrahana ranom-panafody maimaimpoana isaky ny tokantrano rehetra manerana ny fokontany 13 ato anatin'ny komunan'ny Ivato izany mety amin'ny fiadidiana ny tanànan'ny Ivato. Dia maimaimpoana izy io tsy antery ny isa-tokantrano mihitsiny izany no hotetezin'ny mpiasan'ny komuna dia andrarahana n'izay ranom-panafody izay. Ny tanjona dia ny hoe mba hiena ny valanaretina, mba tsy hiparitaka ny valanaretina ka amoizana ny olona maro na ho betsaka ny arary eto amin'ity komuna ny Ivato ity. Izay izany no isan'ny nanaovanay an'izay. Dia ireo ekipa rehetra ireo dia ahitana ny avy amin'ny sambatra raha teknika ny komuna manao ilay famendrahana izany, dia miaraka amina taratasy maniraka azy ireo na ny ordre de mission izy ireo manao fanamiana ara-dalàna, manana batsa ary misy polisy kominale manaraka azy. Ny anton'izay dia mety misy mpisoloky na mety jiolahy isoloky indray fa hitasan'ny komuna dia hitety tokantrano dia mety androba dia manjary lasa manimba zavatra ve satria na ny olona aza iaia ny mpiasan'ny komuna, ny komuna ihany koa dia voaloto ao anatin'izay dia nandraisana an'izay fepetra izay. Akoatr'izay ho an'ireo tokantrano izay maniry ny hoe anana na amendrahana n'izay ranom-panafody izay, kanefa mety noho ny antony maro samihafa dia tsy tian'izy ireo hitsifohana any an-tokantrano, na hoe mety tsy ao izy amin'ny ora izay andalovan'ny mpiasan'ny komuna, dia nanao nandray fanapaha-kevitra ihany koa izany ny komuna fa isy ny fizarana an'ilay ranom-panafody maimaimpoana eto amin'ny komuna ny Ivato mitondra karine bokotany izany hoe mponina eto amin'ny komuna ny Ivato izy ireo dia mitondra fasiana ihany koa an'izay ranom-panafody izay, dia omena maimaimpoana ihany koa izany ranom-panafody eto amin'ny komuna ny Ivato izany. Izy io dia mora ampiasaina kely ary tsy misy manahirana akory na ahina hitera-doza izany ranom-panafody izany. Misokatra manohy ny asany ihany koa ny komuna ao anatin'ny fanajana tanteraka ny sakana rehetra amin'ny tsipartany valanaretina COVID-19. Ny biraom-panjakana moa izany dia manatanteraka ny asam-bahoaka foana, mbola izay aloha izany no mbola fepetra izay napetraky ny fitondram-panjakana foibe dia manatanteraka an'izay foana izany atia ny biraom-panjakana maro samihafa, na fikarakarana tokantrano izany na ny fandraisana ny marary na sy maro samihafa dia mandray an'izay izany mbola misokatra ny biraom-panjakana maro samihafa, saingy nasiana ireo fepetra maro isan-karazany izany hoe tsy maintsy ajaina ny tsisiny ny fifanotrofana na ny fitangorongoronana ao anatin'ny biraom-panjakana, dia nasiana ny elanelana maro isan-karazany ndraisina ireo fepetra toy ny fanasana tanana, eo ihany koa ny fametrahana ny ara-vavorona, dia manaja an'izay izany izahay aty anatin'ny komuna ny Ivato. Ary ho an'ny komuna ny Ivato manokana dia nanao karazana peta-drindrina izahay dia naparitaka manerana ny biraom-panjakana samihafa izany izay peta-drindrina izay mba ho fanentanana ny olon-drehetra izay manataratasy atao na manandraha atao eny andreny birao ireny ny amin'ny fiarovan-tena. Entinana rahamaso ireo mponina amin'ny fanajana ireo fepetra sakana, dia nisy ny komity natsangana ahitana ny mpitsabo mpitandro ny filaminana ary ny komuna ahafahana manentana sy manaramaso ireo mponina mba tsy hamitaka ny tenana sy tsy hiaro ny hafa.